Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. L'association ZRT vous présente Zaza Rap Times 2022, l'événement rap de l'année du 7 au 10 décembre au Palais des Sports et de la Culture Mamasne, avec comme invités internationaux Youssoufa, Nati, Bastaflex, Holkenry, Blacko, Chila, Grodash, Dia, X-Men, Noémie. Les billets sont disponibles sur le site officiel.com et dans le point de vente. Violet Israel. Telma, Safidiko numéro 1 malagasy. Azafady ramose, azafady ramose. Salama tompoko. Salama. Hono hoa, anao angaha tompon'andraikitra amin'ny sekoly ty privé sy miankina ty? Ty? Université sy miankina ty? Tsy hoe tompon'andraikitra ao fa mpampianatra ao aho. Ay, azafady rangahy mba manontany e. Sao dia mba fantatrao le monsieur Faustin? Iza? Monsieur Faustin. Ay, Zaka. Ah, tsy Zaka fa monsieur Faustin fotsiny. Moi, moi, izaho. Agnao? Ie. Ah, agnao zany? Ianao mampianatra an'ilay zanako? Iza ilay zanakao azafady? Faly mahafantatra anao aloha, faly mahafantatra anao aloha. Eny e, fa iza aloha ilay, iza ilay zanakao azafady? Ny zanako i Pily. Hay, Pily kakana! Pily kakana. Ahoana moa zanako rangaha nataonareo Pily kakana zany? Pily kely! Zay moa atao Pily ka, ka farany aza ataonareo an'izany zanako. Anao zany an no mampianatra ny zanako. An? Rafirmin. Ah! Rafirmin, dadan'i. Pily kakana. Pily pily kely. Pily kely. Azonao? Fa ny zanako lazaiko anao an, tsy hoe holiholim-poana, fa mitovy aminay koa zany. Manana ny maha izy agnay agnay, fa tsy ataotao fahatany ohatran'ireny ny zanakay. Ny antony zany nahatonga nahatonga anahy nanatona anareo zany de zao, zavatra tsotra ny zavatra nahatonga an'izao ty, hoe mba asiana. Machine kely hoe mba hahay fanatsarana zany ny fomba fampianarana aty. Le zanako nge nay le meilleur azonao. Izy an T4 tonga de efa afaka de ino ty CEP sixième. Classe de quatrième igny tifitra BEPC afaka. Classe de première izy. Tifitra bac, afaka. Azonao? Première année izy, tonga dia nahazo licence. Aha, mbola vao aminay izy zao première année io zao. Iny licence na mpanao baolina. Ary ny poste ny poste 10. Fa zay ny antony zany tena andehanako aty manokana mihitsy an. Dia le fomba fampianarana amin'ity sekolinareo ity zany sa mety mihitsy rangaha. Ka zao e, rehefa tsy mety aminao le, rehefa tsy mety aminao le ato an, dia afindrao izy fa tsy maninona e. Tsia, tsy izany no tiako hiaviana. Tsy afindrako ny zanako fa ny zanako ao ihany. Satria fantatro ny renommée-n'ity sekoly ity, fantatro. Izao ary. Dia tonga dia lazao ilay zavatra tianao hahatongavana mihitsy. Satria mandeha ny fotoana. Naninona ny zanako no omenao zéro? Naninona? Nahoana ny zanako omenao zéro? Ka tsotra e! Tsy misy naoty ambanin'ny zéro. Omeko moins un sa moins dix? Fa tena nul mihitsy zany le zalahy iny aminao. Ohatra hoe azafady, azafady ramose. Nul mihitsy zany le zalahy iny aminao. Hitanao ny ny hoe nul mbola azo avotana ihany fa lery tsy avotra. Za aloha zany an, je me présente aloha, je me présente aloha. L'association ZRT vous présente Zaza Rap Times 2022, l'événement rap de l'année du 7 au 10 décembre au Palais des Sports et de la Culture Mamasne, avec comme invités internationaux Youssoufa, Nati, Bastaflex, Holkenry, Blacko, Chila, Grodash, Dia, X-Men, Noémie. Les billets sont disponibles sur le site officiel.com et dans le point de vente. Violet Israel. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.